aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra Ray sy i Jesoa Kristy Tompontsika. Amena. Minoa an'i Jesoa fa Izy no lalana makany an-danitra. Minoa an'i Jesoa fa Izy no lalana makany an-danitra. Filazantsara araka an'i Jaona toko faha-14, ny andininy fahadimy hatramin'ny andininy faha-11, mofonainantsika anio izay manasongadina hoe minoa an'i Jesoa fa Izy no lalana makany an-danitra. Efa nambaran'i Jesoa ry havako fa ho avy ny fotoana, tsy maintsy ho tonga izany fa tsy maintsy handeha Izy ho any an-danitra. Ary nanomboka teo, eny talohan'izany aza, dia mba manana faniriana ny zanak'olombelona rehetra. Manana faniriana ny ambany lanitra rehetra mba te hahita hanandrana izany fiainan-danitra izany. Izany no nahatonga ny Apostoly ohatra, ny sasany nanontany hoe, Tsy fantatray ny lalana ko ahoana ny hahatongavanay any? Asehon'i Jesoa araka ity mofonay ity fa manana zo ho any an-danitra ny olona rehetra. Manana zo ho any an-danitra ny zanak'olombelona. Efa nanomana fitoerana any an-danitra i Jesoa Kristy. Fa ambara koa nefa ny eto amin'ity mofonaina ity fa lalana tokana ihany no ahafahana mizotra makany. Lalana iray ihany dia i Jesoa Kristy. Hoy Izy miteny manao hoe, Izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy olona makany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny anarako. Noho izany, amin'ny anaran'i Jesoa ihany no ahazahoana mandeha makany an-danitra. Fa iza moa Jesoa no azahoantsika ny lalana makany an-danitra? Ambarany eo amin'ny andininy fahasivy sy ny fahafolo, faha-11, fa iray ihany i Jesoa sy ny Ray, ny Zanaka sy ny Ray. Te hanambara, hanamarina amintsika izany, fa i Jesoa Zanaka dia Andriamanitra. Manana ny fahefan'Andriamanitra, inoana tahaka ny hinoana an'Andriamanitra. Izany no mahatonga Azy ho afaka hitondra antsika mankany an-danitra. Asehony mazava ary eo amin'ny andininy faha-11 manao hoe, Minoa Ahy, fa Izaho ao amin'ny Ray ary ny Ray ato Amiko, fa raha tsy izany dia minoa Ahy na dia noho ny asa ihany aza. Ny finoana an'i Jesoa ho Andriamanitra no lalana mankany an-danitra. Tsy misy lalana mankany an-danitra afa-tsy ny finoana an'i Jesoa ho Andriamanitra irery ihany. Tsy ny fahamendrehan'ny tenanao manokana, tsy noho ny ezaka nataonao manokana no hahatongavanao any an-danitra. Tsy ny mpanalalana samihafa. Izany no mahatonga antsika isaky ny avy mivavaka, amin'ny vavaka rehetra ataontsika, dia manonona manao hoe, Amin'ny anaran'i Jesoa no anaovanay izany vavaka izany, satria mino isika fa io Jesoa io no hany afaka mitondra ny hetahetantsika mankany amin'ny Ray. Io Jesoa io no hany mpanalalana antsika amin'Andriamanitra. Tsy mivavaka amina olombelona isika. Tsy manankina ny finoantsika amina olombelona isika na amina mpitondra fivavahana na amin'olom-boafidin'Andriamanitra samihafa fa amin'i Jesoa Kristy irery ihany amin'ny maha Andriamanitra Azy. Manana ny fepetra maha Andriamanitra Azy Jesoa na noho ny teniny na noho ny asany ka mendrika hinoana araka izany. Misarika ny saintsika rehetra ry havako. Izao tenin'Andriamanitra izao, Hihazakazaka ho any an-danitra isika, maniry fatratra ho any an-danitra isika, fa mila mitodika amin'ilay lalana hahatongavantsika any. Tsy hiajanona ho hetaheta fotsiny ny faniriana te ho any an-danitra, fa atodika any amin'Andriamanitra, ao amin'i Jesoa, Ilay mamoha ny varavarana hidirantsika ho amin'izany lanitra izany. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, ho amintsika rehetra kosa ny fitiavany. Amena. Hivavaka isika. Misaotra Anao izahay ry Andriamanitra Rainay ô, indrindra ao amin'i Jesoa Kristy Zokinay, izay nilaza taminay, nanambara taminay ny Teny, le Teny velona sy mahery miasa aty anatinay. Misaotra Anao Jesoa ô, noho ny amin'i Jesoa Kristy izay nanaiky ho lalana sy fahamarinana ary fiainana ka mitondra anay ho any Aminao Andriamanitra ho any an-danitra rahatrizay. Ndreto izay Tompo ô vonona ary ankehitriny hanaraka ny lalana, ny lalan'ny fahamarinana, ny lalan'ny fiainana mankany Aminao Andriamanitra. Ary vonona ihany koa hanatsahatra izay rehetra lalana nizoranay tsy nitondra anay ho any amin'izany fiainana feno fahasambarana izany. Mivavaka izahay ho an'ireo izay mbola variana sy sondriana amin'ny karazana andriamani-kafa, mitady lalana etsy sy aroa hahazahoana famonjena ankoatra Anao Andriamanitra. Tompo ô, ampivereno ao Aminao re izy ireny hizorany amin'ny lalana marina. Dia amin'ny Anaranao Jesoa Kristy mahavonjy no anaovanay sy angatahanay izany vavaka izany. Amena.